Nivula septembre zao, nivoka nivula fanapin, wande komin na misariv et Madagascar. Dima bin ful tapti sariar, isa kre komin na arivreu, nuwazu amnizan. Tet bula abem ni FDL, nan ni fond de développement local, abem ni banki yere Saint-Pyrénéen, iti atul chaiti. Tamin'ity taona ity aloha dia mbola tsy nisy mihitsy a commune izay nahazo famatsiam-bola avy amin'ny FDL fa amin'izaotsika amin'ny teny izao a dia misy a commune arrive ireo nafeno fepetra ahazo an'izay famatsiam-bola izay amin'ity taona ity mitentina 15 million d'ariary. Izy io dia vokatry ny fiaraha-miasan'ny ministera fitondram-panjakana amin'ny banky iraisam-pirenena dia commune arrive izay nafeno fepetra no hisitraka an'izay manomboka amin'ny herinandro izany a dia isy a fanofanana ireo vagy na commune izay nahazo an'izay a ka everina fa any amin'ny volana septambra any a dia ho lasa avokoa rehefa matsim-bola ireo. Fialamiasan'i Madagasikara sy ny banky iraisam-pirenena arak'izany no nafahana nanampy ireo kommune misa arivo ireo. Ireo kommune voafantina dia tsy maintsy nandalo dingana maro vao nahazo izany. Anampy ireo kommune amin'ny fanatanterahana ny tetikasany fampandrosoana ny kommune misy azy ireo no tanjo ny fanjakana amin'ny famoahana ny FDL.